Romanina toko fahatelo. Romanina toko fahatelo. Tena misaotra ny tompo isika riavana any amin'ity Romanina toko fahatelo. Raika amby roapolo ka hatramin'ny enina amby roapolo ity. Filazan'ny mpandinika maro a dia hoe io a no fonony epistily ho an'ny romanina. C'est le cœur de l'épître aux romains. Fa tsy fonony epistily ho an'ny romanina fotsiny io, fonony testamenta vaovao ray manontolo. Zahay moa tao amin'ny étude biblika tsy fa roa volana sy tapana telo volana nandinika amin'ny antsipiriany ity romanina 3:21-26 ity ary toy ny teny fa na aha io romanina 3:21-26 io tena hoe tokony zaraina ny fiangonana lehibe mihitsy fa tsy amin'ny groupe biblika ihany dia misaotra ny tompo e misaotra ny tompo ny amin'ny fitiavany a antsika raha fitinina ry havana ny afatra meny tompo antsika dia izao inona marina no tena atahoranao inona marina no tena atahoranao anio amin'izao alakamisy masina zao fahotanao zay mpahazo anao sa ny covid mety ahazo anao inona no atahoranao maro ry havana ny olona mitony tena ho kristiana zay matahotra lavitra ny covid no matahotra fa tsy matahotra fahotana fa ny afatra ho antsika ry havana dia hoe atahory Aok'Izany ny fahotanao ary aza matahotra ny covid atahory ny fahotanao fa raha maty ny fahotana ngery havany dia makany amin'ny tselo e makany amin'ny tselo mandrakizay fa raha maty ny covid ianao tahaka andrina raha mamontsy mety mialatsiana manona anara fa zay moa fantatsika zay ny vo maty omaly mamatana any paradisy ianao zany ve zany ve ny finoanao ry havanao inona no atanoranao kokoa fahotanao ve sa ny covid romanina telo telo ambiroapolo fiainako fiainanao ty resahana anio atoandro ty ry havanao romanina telo telo ambiroapolo amin'ny anaran'i jesosy fa samy efa nanota izy rehetra ka tsy manana ny voninahitra avy amin'andriamanitra eny mbola ny covid any aloha ny atahoranao fa mety tsy concerne amin'izany ianao mpanota ianao ary tsy manana voninahitr'andriamanitra tia ny tompo hovain'izany ry havanao amin'izao atoandro zao zavatra ambarany soratra masina amintsika momba sy momba anao mampanota antsika aloha mampanota antsika voalohany dia voalohany indrindra satria na iza na ianareo tsy mba hoe mpanome voninahitra an'andriamanitra tsy manao tanjona ny fiainantsika hoe ankalaza voninahitr'andriamanitra tanjo ny fiainantsika tanjo ny fiainantsika dia hoe vavaka andriamanitra ho afao fanadinana vavaka andriamanitra ho afao permia vavaka andriamanitra ananovy tsenako io vavaka andriamanitra momba vavaka rehetra fiainako rehetra dia momba daholo miompana amiko daholo ohatranyiny raha misy momba ny hoe fikatsahana voninahitr'andriamanitra zany ry havanao mampanota antsika tsy manome voninahitra ao an'andriamanitra mampanota antsika tsy afaka mitsy afaka mitentsika hoe velona anome voninahitra anao andriamanitra amin'ny fisainako sy ny ataoko fa isika rehetra dia velona ho an'ny tenako ho an'ny fafinaretako
hoan'ny fiadanako, hoan'ny fahombiazako. Tsy fampianaran'ny soratra masina izany. Tsy fampianaran'ny soratra masina izany. Inganeka hoe rehefa hiala isika mba ho azontsika mampanotantsika ka hoe hiteny isika, za tsy anao na inona na inona, za tsy anao na inona na inona. Ka tsy mame vonahitra an'Andriamanitra. Fa rehefa tsy mame vonahitra an'Andriamanitra ary indrindra mame vonahitra ny tenako, aloha tsy atao, aloha tsy atao, fa mampanota izany. Mety lasa fisainana ianao hoe ahoana ary mpanota izany satria tsy mame vonahitra an'Andriamanitra. Ahoana moa izany ny fanomezana vonahitra an'Andriamanitra? Ahoana ny fanomezana vonahitra an'Andriamanitra amin'ny fiainanao ry havana, amin'ny fiainantsika no hanomezana vonahitra an'Andriamanitra? Misy salamo izay efa fanonontsika, mahazatra antsika ny salamo 28, enoy fotsiny fa tsy manam-potoana isika hijery anazy. Fa ny amin'ny salamo 28:13 miteny ny mpanao salamo hoe midera azy amajiskule ry masoandro amam-bolana, midera azy ry kintana mazava rehetra, aoka hidera ny anaran'i Jehovah ireo, fa izy no nandidy dia ary ireo. Ok, dia lasa fisainana ianao, satria ahoana moa izany? Ahoana izany hoe masoandro amam-bolana hoy izany hoe kintana deran'Andriamanitra izany? Ha, hozy izy landiny fahenina amin'ny salamo 148 hoe nampitoetra ireo ho mandrakizay dorisy, nomen-dalàna ireo ka tsy mba mihoatra. Izany ny fiainam-piderana an'Andriamanitra ry havanao, meny lalàna ianao ary tsy mihoatra aniny lalàna i. Ny afo sy ny avandra, ny ora-panala sy ny zava sy ny zavona, ny rivotra mahery izay makatony tena, izany momba ny voary manontolo izay midera an'Andriamanitra ry havanao. Makatony teny. Ary ny obolana mbola manampy hoe raha nanisy faritra ho an'ny ranomasina izy mba tsy azahoan'ny rano mihoatra ny fetrany ary nandidy a ny amin'ny fanorenany tany. Le nany ranomasina ary tsy mihoatra ny fetrany raha tsy Andriamanitra mamela azy hihoatra ny fetrany amin'ny alala reny tsunami reny ry havana malalo. Tsara midera an'Andriamanitra molotra, fa dera ao Andriamanitra amin'ny fankatoavana azy, amin'ny fankatoavana ny teniny. Izay aloha ny fahamarinana tian'Andriamanitra mpanjaivina antsika hoe ianao mpanota, satria tsy midera amin'ny fiainanao. Ianao mpanota satria ny antom-pisinao tsy nidera fa nidera ny tenanao. Na ny mody manao ary ianao hoe man'Andriamanitra irery any any voninahitra. Izay le izy ny verina amin'ny Romanina 3:3 isika ry havana, mpanota isika satria tsy midera an'Andriamanitra. Romanina 3:10-40, aseho an'Andriamanitra eo amin'izay fiainan'olona tsika mpanota. Ahoana ary izany fiainan'ny olona mpanota izany? Romanina 3:10 hoe tsy misy marina na dia iray akory azy, 5:10, tsy misy ray mitady an'Andriamanitra, 2:10, samy tsy masoa avokoa izy rehetra, tsy misy izay manao ny tsara na dia iray akory azy, 3:10, ny lelany no anaovan'ny fitaka, 7:4, ary ny lalàn'ny fiadanana dia tsy fantany. Zay le conséquence le hoe tsy Andriamanitra centre ny fiainanao sy tanjo ny fiainanao fa ianao. Ary normaly ianao raha mifaninana amin'ny mpanota namanao ka, normaly ianao raha manao kolokolo ka, normaly ianao raha mamitaka, normaly ianao na manota mamona zavady. Zay le izy ry havana, izay mampanota antsika. Tsy nanome vonahitra an'Andriamanitra dia latsaka amin'ireo faratsiana isan-karazany ireo. Dia eo ary tsika manana problema amin'izay, manana problema amin'izay.
raha tsy nisy andriamanitra raha tsy niteny andriamanitra raha tsy niteny raha tsy nisy andriamanitra tsy problema ry avana mamono olona raha tsy nisy andriamanitra tsy problema mangalatra ary ho an'ny olona izay mivelona tahaka an'io tsy manana andriamanitra tsy problema amin'izany mamono olona tsy problema amin'izany manao kolokolo izany fa ny problema dia misy andriamanitra ry avana problema dia misy andriamanitra ary manjary problema ilay fahotana manjary problema ny fahotana fa tsy problema amintsika amin'ny fahotana fa ny covid ny problema antsika satria izay tsy izay pastera tsy mahay mampianatra hoe problème numéro un ny olombelona dia ny fahotana tsy ny fahasalamana sy ny taka izany izay ilay izy ry avana malala lanjary problema ny fahotana satria misy an'andriamanitra andriamanitra masina andriamanitra marina ary enoa kely ty fahamarinana izay tsy fambaranay pastera ity manana problema isika menakavy satria tsara andriamanitra dieu est bon ça nous pose un problème fa maninona ny hoe ça nous pose un problème manjary problema ho antsika izany hoe andriamanitra tsara izany sady marina izy raha mijerintsika manko ry havana ny fiainana andavanandro dia ataontsika hoe misy olona tratra zao fa manao kolokory tratra zao fa manitsakitsaka lalàna manitsaka lalàm-panorenana sy ny karazana mangalatra manao osoka manao kolokoly rehefa hitantsika izany mba mitehaka ihany sika rehefa hoe tratra izy a tsaraina dia gadraina normalna be zany norma izany ny fahamarinana izany ny fahatsarana ary sorenintsika rehefa hoe misy olona hoe es reny indray dia intouchable intouchable reny e sorena amin'ny bianko tsika rehefa hoe ny nasy pirina ny samborina fa tsy le trondro be reny sorenytsika ohatran'izay tsisy hafany amin'andriamanitra ry havana satria tsara andriamanitra mankahala ny mpanao ratsy izy ary tsarainy ny mpanao ratsy tsara izy dia halany mpanao ratsy zay le problema antsika zayzay le problema antsika jereo kely ange ny salamo fahadimy tsisy salamo fahadimy andiny fahadimy amin'ny anaran' jesosy tsy azo mijano eo masono ny priare halanao ny mpanao ratsy rehetra tsy miteny izy ry havana malala hoe halanao ny ratsy rehetra fa eto a halany ny mpanao ratsy zay manjary mahaproblema ny ota sy ny mpanota satria andriamanitra tsara dia mpakahala mpanao ratsy rehetra izy zay ry havana ny fampieritreretanantsika aloha zay ny fampieritreretanantsika sainy hoe ary sory andriamanitra ny amin'ny nanehony ianao ny fiainanao hoe tsy mba mpanome voninahitra an'andriamanitra dia manana toetra mpanota dia latsaka amin'ny fahotana isan-karazana anika ianao mpahota hoe mpanota io halan'andriamanitra ianao e halan'andriamanitra ianao ary nafinaritra le tenina mpitoriteny anankiray zay fa raha anatin'izao fahotana izao ianao no tratra ny fahafatesana dia andalana ho any miselo ianao ary raha ianao hoe tratra ny fahafatesana io dia hoy izy izy ilay mpanomponan'andriamanitra zay hoe masoandro ny volana ny kitana ny ranomasina ny rivotra ny avandra ny ora-panala rehefa mahita anao mankany miselo satria alefan'andriamanitra ny miselo ianao dia ireo no hitsangana hitehaka hiteran'andriamanitra satria mpanota tsy mety ny bebaka ianao dia faly izy maneho ny fahatsarana sy ny fahamarinan'andriamanitra ka alefany any amin'ny selo ianao c'est ça le pur évangile ary ny fony izay pastera raha tsy mitory an'izany mazava ry havana soa antsika fa tsy ny farany eo ny filazantsara ry havana soa antsika fa orin' izany vaovao ratsy izany a dia misy vaovao mahafaly
andiny fa roa amby roapolo. Ho an'le olona mpanota, ho an'le olona tsy marina, dia amin'ny andiny fa roa amby roapolo a, Andriamanitra manambara fahamarinana. Andriamanitra manambara fahamarinana. Andiny fa roa amby roapolo dia ny fahamarinana avy amin'Andriamanitra amin'ny finoana an'i Jesosy Kristy. Atreo a, alefatra amby roapolo, nefa hamarinina maimaim-poana amin'ny fahasoavana izy noho ny fanavotana izay eo amin'i Kristy Jesosy. Fahamarinana amin'ny finoana, fahamarinana amin'ny fahasoavana, izay le fahamarinana avy amin'Andriamanitra riavana. Fahamarinana amin'ny finoana ary fahamarinana amin'ny fahasoavana. Finoananinona moa, finoananinona, finoana ny fanavodana izay nataon'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana. Finoana ny fanavotana izay nataon'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana. Antika izany ampy ny zavatra nataon'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana, hanamarinana ampy ampy. Eo amin'ny andininy fa efatra amby roapolo ry havana, hamarinina maimaim-poana ny fahasoavana izy a noho ny fanavotana. Ty fanavotana ity a dia hoe famitsorana andevo, olona teo ambany vahoan'ny satana, olona noho ny toe-piainany dia andevo ny fahotana. Olona zany ohatrany hoe any mitsenany andevo a dia avotsitra satria fidina, fidian' Jesosy na fidian'Andriamanitra. Zay le izy, zay le hoe hamarinina maimaim-poana noho ny fanavotana. Dia hojereo indray ny andiny fadimy amby roapolo, zay nasehon'Andriamanitra tamin'ny rany a ho fanavotana. Dia misy noty kely ery ambany ery, fampionoana patezerina tsy tena mitovy zany a. Ny anankiray famitsorana andevo ery ery mitsenany andevo, ny anankiray le fanavotana anankiray, ary samihafa reo amin'ny teny grika dia hoe fampionoana patezerina na fanefana vidinkely. Zany nataon'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana ary havana. Namotsitra antsika izy teo ambany vahoan'ny satana, nanafaka antsika izy tamin'ny fanandevozan'ny fahotana. Tsy misy olona afaka manafo teny amin'izany. Ary ianao mpanota io izay halan'Andriamanitra, dia Jesosy nanolo tamin'ny alalan'ny rany hoe nampionona izany fahatezerana izany, nanaisotra izany fakahalana izany, satria nanefa ny vidikeloka. Le manefa ny vidikeloka le hoe miexpie izay le zany ny vaovao mahafaly, zany ny vaovao mahafaly nanafitra antsika Jesosy. Ary sy mino an'izany, sy manaiky hoe noho ny fanitreny teny homen'ny fanahymasina fa io azo fijaliana io no namonjena, dia marina izy io no ihany ambaran'Andriamanitra hoe marina izy. Zay le hoe fahamarinana avy amin'Andriamanitra amin'ny finoana an' Jesosy. Tsarovy do averina kely le fanavotana eo amin'ny andininy faefatra amby roapolo, fanavotana ny andevo anareo. Inona le izy? Fanavotana ny andevo anareo, hoe fanavotana ny andevo. Le andiny fadimy amby roapolo, zay nasehon'Andriamanitra tamin'ny rano fanavotana, fampionoana patezerana anareo, hoe fampionoana patezerana. Ary tsy voasoratra hoe fanefana vidinkeloka anareo, hoe fanefana vidikely. Zany dikan'io azo fijaliana io ryava, zany dikan'io azo fijaliana io, fanavotana ny andevo, famitsorana andevo, fampionoana patezerana, fanefana vidikeloka. Zany mino zany ve anao? Mino zany ve anao? Ary amin'ny fahasoavana, satria hoe tsy misy na inona na inona andrasan'Andriamanitra na angatahan'Andriamanitra aminao maimaim-poana, maimaim-poana. Tsy misy asa atao, tsy misy asa andrasana aminao. Ny andry zareo slamo zao dia hoe misy an'le andry dimy ny fivavahana. Le andry dimy dia isan'andro manonona faneke-pinoana, isan'andro dia misy vavaka, isan'andro dia mifady anina, misy asa fiantrana,
ary indray mandeha ao amin'ny fianana makany lameka tsy fanaovana izany no azahoana famarinana rehefa tsy fanaovana izany no azahoana fanamarinana tsy misy na inona avy aminao ary ny olona izay milaza hoe tsy azoko loatra aloha pasterany tsy mamarina za inona ny ataoko miezaka manao ny marina za inona ny ataoko rehefa misy olona mahantra mandidina ao ny fianakaviana na ivela fianakaviana dia mba manao izay tandrify aho ny ataoko miezaka tsy manisy ratsy olona etsetra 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 fahamarinana izany fa fahamarinana miosin-dra ho isaia ary tsy mampiditra anao any an-danitra izany avana tsy misy na inona fa fahamarinana avy amin'ny finoana ary fahamarinana avy amin'ny fahasoavana ry avanao ary ny kristianisma rery no manome an'izany fahamarinana izany izay ny vaovao mahafaly ry avanao izay ny vaovao mahafaly amarinin'andriamanitra ianao amin'le minitra anambaranao an' jesosy hoe ho mpanavitra anao namotsitra anao teo amin'ny azo fijaliana tamin'ny fanandevozana nampionona ny fahateseran'andriamanitra ary nanefa ny vitikeloka tamin'andriamanitra fa tsy tamin'ny devoly ho anao ary arotiko satria tsy ny tsisan'andro mahazo n'ity texte ity rehefa miteny ny soratra masina ry avana hoe nokapohina izy voalefina izy dia kapoka taminy no nahasitranana antsika voalefina izy nokapohana izy dia kapoka taminy isaisaka antroa so de diso hevitra ianao mandefina an' jesosy ry avanao ny kapoka an' jesosy ry avanao tsy ny devoly fa andriamanitra rainy so de tsy nazava taminao ny mikapoka an'andriamanitra ny mikapoka an' jesosy ny mandefina azy araka ny isaisaka antroa tsy ny devoly fa andriamanitra rainy no mikapoka azy ary ny solo antsika izy sika ny tokony voakapoka sika ny tokony karavasiana fa tsy ny karavasiana sika fa raha mikaramanao hoe manakaravasy andriamanitra ka eo za sy anao makeo anelanelany jesosy ry avanao zany dikany io azo fijaliana io azonao amin'izay ve ny mazava-dozan'ny fahotana ary azonao amin'izay ve ny vidi ny fanavotana anao teo amin'ny azo fijaliana ry avanao c'est gratuit pour nous nous sommes justifiés gratuitement mais ça a coûté un maximum à Dieu ary zany ny zava-mahagaga amin'ity fanamarinana ity ry avana rehefa hoe amarinina ianao a de hoe déclaren'andriamanitra ianao hoe oke amin'izay le fifandraisako aminao oke amin'izay le fifandraisako aminao raha mamono olona ka tratra tsaraina de gadraina manefa fa roapolo taona any prison asantery vozona rehefa mivoaka eo a oke amin'ny société amin'ny fotoana zay inoko an' jesosy a oke a amin'andriamanitra oke amin'andriamanitra tsy midiky zany hoe afaka manao zay tiako atao a rehefa vita zay inona ndika le fanamarinana ry avana ny fanamarinana de milaza hoe afaka amin'le condamnation n'le fahotana afaka amin'le fanamelohana fahotana fa io fanamarinana io a tsy misaraka amin'ny fanavaozana io hoe justification tsy misaraka amin'ny regeneration inona le regeneration le regeneration na le fanavaozana de manafaka amin'ny hery ny fahotana zany ny vaovao mahafaly e zany votoatin'ny finoantsika afaka amin'ny fanamelohan'ny fahotana afaka amin'ny herin'ny fahotana ry avana fiarahamalala momba antsika ry avana iarahamalala momba antsika mbola mitafy nofo sy raha ihany ka lavo solavaka indraindray dina nandrasan'andriamanitra amintsika inona nandrasan'andriamanitra amintsika fiainam-pivehivahana fiainam-pivehivahana okanao tsy ho diso hevitra tsy hoe akory hoe bebaka ianao de nandray an' jesosy
utumpinao sy mpamonjinao indray maka dia hoe azonao antoka ny lanitra aoka ianao tsy disy hevitra ka hoe mietrehitra ianao hoe za zanaka kristiana za zanaka mpiandry za zanaka dekona ka hoe misokatra ho an'ny lanitra voavonjy a aoka ianao tsy ho disy hevitra hoe za zao ampiangonanay zao mandasy ny karazana zany mpanome indrindra zao aza disy hevitra ianao ny afantarana fa hoe manana fiainan'olona voamarina ianao isan'andro ianao dia mibebaka ary tsy mitsahatra zay no afantarana hoe handovo na mpandovo ny lanitra ianao ry havanao mandovo na mpandovona ny lanitra ianao ary isan'andro rehefa mibebaka ohatra zany dia mamoa voa mendriky ny fibebahany ianao ary isan'andro rehefa mibebaka ianao mamoa voa mendrika ny fibebahany ianao dia manana fiainana disibla fiainana baiko ny tenin'andriamanitra ry havanao fiainana baiko ny tenin'andriamanitra zany ny fotoatin'ny finoantsika ary tsy misy zavatra na ohatra niny azy anampy an'izany ry havanao misaotra ny tompo isika ny amin'izay afany misarika atsika amin'ny fotoatin'ny filazantsara fotoatin'ny finoana fotoatin'ny famonjena fotoatin'ny fanamarina engany ny fanahymasina anao ny asa na ny rahan'i jesosy azy ny asany voalohany dia voalohany indrindra dia ny ampiaiky atsika menakavy eloka ny ampiaiky atsika fa mpanota mila mibebaka isika ho aminareo fahasoavan'ny tompo amena.